Alakamisy fa valo ny volana febroary taona valo ambin'ny folo sy roa arivo manaritra ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao atoandro izao manasanao ampanajana anaraka ny antsipriam-baovaotsika hatramin'ny farany indro ary ny lohateny-baovaotsika. Fokotany tsararano ambany isehony tranga mampororon'ny ponina isak'alina hatramin'ny volana desambra teo totoafy ny torabato mahazo ny trano ny remponina sy ny manodidina. Antany malandy ny refidrefitra ny basy voatery ny arotena ny mantsy ny ponina noho ny fahitan'izy ireo tranga hafahafa tao amin'ny manodidina. Distrikany Ambatoboenina sahirana ny ponina amin'ny fivezivezena makaty Mahajanga amin'izao fotoana izao. Manomboka ao Kijabe hatrany Ambatoboenina tsy maintsy manao transportement. Fanatanjahantena ny Ainga Omaly ny Fosa Junior hiatrika ny fiadinana amboaran'ny kafy any Kenya no anatanterahana ny Ilana Mandroso. Santionan'ireo vaovao izay arahanao eto amin'ny ty radio telenakay ity amin'izao ora sy fotoana izao ireny nomena teo ireny. Santaritsika ny vaovao dia ny pejy tsy fandriam-pahalemana izay misy eo eny anivony ny fokotany ny Antany Malandy iny. Omaly dia nisy ny trangan-javatra somary hafahafa izay nisy eo teny an-toerana. Misy ny trangana tsy fandriam-pahalemana izay nanaitra ny maro ity zavaniseho ity. Ka dia nisy ny feo pôbasy izay nisy eo nandritry ny zany etsika izay nisy teny an-toerana izany raha izao fanadihadiana izay atateriny sitraka raha aron-jatovy izao. Ny refitra indroa basy teny amin'ny fokotany Antany Malandy iny ny aliny alarobia fahafito ny volana febroary taona 2024 tokony tamin'ny 8 ora teo eo. Eny amin'ny faritra Amparigidro lara-pirenena fahaefatra iny no nisehony izay feom-basy izay. Raha ny loharam-baovao azo avy any an-toerana dia tovolahy miisa roa no niditran-keriny tao amina orinasa lehibe iray teny Amparigidro nikasany angalatra tao. Raha ny loharam-baovao azo avy any an-toerana dia tovolahy maromaro no niodiody nanodidina ity orinasa lehibe ity ka niafina tao anatina alamanga. Raha vao nahitan'izay ny tompony ity orinasa ity dia nanaboaka basy avy hatrany. Ho an'ireo olona manodidina kosa dia nanambara ny heviny mahakasika ny zava-nitranga izy ireo. Izy fa tsy haiko na hoe teza izy mipoka na teza fa izy aloha na eny ny zavatra mipoka ny alina. Tsy haiko na tao amin'ny vazy iny, tsy haiko na tao amin'ny party tany sivy teo. Feona basy mipoka à deux fois. Tsy tadidiko izy iny asa tamin'ny valo izy zay sa tamin'ny. Tsy haiko na tato izy na tan'arabe tary tsy haiko. Nanambara trany ilay tompona orinasa lehibe izay nisafidiny sy alaina feo sy alaina sary ihany koa fa vao sambany no nisy an'ireto tovolahy ny odiody reto analona ny orinasan'izy ireo fa efa indroa amin'ity. Taorian'izay dia nampandre mitandro filaminana avy hatrany izy ireo mba anara-maso ny eny an-toerana. Vaovao eo amin'izay pejy tsy fandriam-pahalemana izay manjaka ihany koa ny asan-jola sy famakina trano ary ny asa fanendana eny amin'ny fokotany ny tsara rano ambony amin'izao fotoana izao. Mandray andraikitra ny eo anivon'ny fokotany raha ny fanadihadiana izay nataony mpanao gazetinay Aldora Kotorlala no nandeha teny an-toerana. Ny rongatra indray ny tsy fandriam-pahalemana sy mivaky trano amin'ny fokotany tsara rano ambony. Tamin'ny farany herinandro hatramin'ny anio alakamisy fa 9 ny volana febroary 2024 vakitrano efatra samihafa no miseho tao an-toerana. Roa tamin'io nataon'ireo mpamaky trano tamin'ny andro alina, ny roa kosa amin'ny andro atoandro. Tao anatin'ny herinandro dia mirongatra zay tsy izy ny vakitrano eto Tsararano ambony. Eo amin'ny olona efatra zany no vakitrano tamin'ity herinandro ity sy faran'ny herinandro teo. Koa manentana antsika vahoaka hiambina tsara raha vao avy ny orana. Ary tsy maintsy inona izy teo tokony hisy olona foana ao anaty trano. Ary eto zany dia manainga ny folotafo indray samy miambina ny manodidina ny tsirairay. Samy mifamme sy ny alina ny tsirairay mba ahafahana miaro ny manodidina antsika. Araka ny fomba efa fanaontsika hatramin'izay miambina folotafo indray zany tsika zao mivory folotafo manomboka zao dia samy manao ny manodidina azy tsirairay avy. Fa raha ry andro masom-pokon'olona zay vitsy kely ireo no andrasana hanao ny fiambenana ny Tsararano ambony misy 52 hectara aty dia tsy ho vitantsika zany fa manjary voamaika hakasika amin'ny mpangalatra. Koa miambina folotafo tsika manomboka zao tompoko ary tsisy tsony
ny taratasy fanomezan-dalana fa avy hatrany dia miambontsika ary manao ny asantsika ohatrany teo aloha ary alapetsy hafahafa le izy satria ny télé ny lectera reny tsy alaindreo fa telefôna dia volanina alaindreo zay zany no hafahafa amin'ity vakitrano tato ato ty manao antsoavo ho an'ny mponina rehetra ao amin'ny fokotany tsara rano ambony ny sefy-pokotany mba ho mailo alandava ary ampiandre avy hatrany ny mpitandro filaminana raha misy mampiayay eny anivo ny fokotany izay misy azy fa eo amin'ny pejy fanabeazana kosa indray sy ny tontolo ny fampianarana dia mankalaza ny fahafolo taonany ny orenany teto amintsika ny sekoly tsy miankina iray kokonina amin'izao fotoana izao fankalazana n'izay fahafolo taona izay tsy navelan-dalo fotsiny fa nisy ny etsika izay no tanterahiny izany sekoly izany araka ity fanadiadiana izay tanteriny Willy Ranomenjanahary ity tolomasy azo no nialina mitondra fisainana mifony olo mazoto fiasarana andraikitra sy adidy ho adisy be ao zareo raha tanora firenena sy ny zanaka ny tanindrazana mizalakosoa izay omen'Andriamanitra fitaom-pivavahana tao amin'ny ziona vaovao no noentiny nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny fahafolo taona ny orena ny collège kokonina teto ataptanana ny Mahajanga tonga teny antoerana avokoa ireo mpianatra sy ireo ray aman-dreny ny deran'Andriamanitra mba anankinana ity collège kokonina ity eo ambany ny fitantanany sy eo ambany ny elatry ny lainahary sekoly zany hoe tamin'ny taona 2008 tratran'izao taona 2018 zao ka anio no androm-pampikafana izay safidinay natao fankalazana an'Andriamanitra izay namene anay izao sekoly izao ary nisy tanteny fanevanay dia ny hoe Dieu est notre guide izy Andriamanitra no mitaritarana anay dia nivitelenandreo zaza teny frantsay satria ny école moa école d'expression française manaraka izany koa nefa fa tsy kely indrindra dia mitaiza zaza tsy amin'ny lafy ny ara-tsaina sy ara-batana fotsiny izahay fa indrindrandrindra ihany koa izany ny antony safidinay ankalazana an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao ny nantony anokafanay tompony ity sekoly ity dia ny hitondrana ny ankizy eo amin'ny lafy ny ara-panahy ihany koa collège de l'expression française izay no afantarany maro ny collège kokonina hatramin'izay io ihany koa no mampiavaka azy amin'ny maro nisy ny lesoka tamin'ny folo taona voalohany raha ny voalaza ny mpamorona ity sekoly ity vonona izy ireo no anatsara ny sekoly amin'ny folo taona manaraka ny ananandeha tao anatin'izany maro ireo sakatsakana ary indrindra maro ny ady tonga nefa ny andro androany satria izay ny safidin'Andriamanitra ankalazanay sy anokafana izao fahafolo taona izao ho an'ny folo taona manaraka dia mampanantena vahoaka Mahajanga izahay satria ny fampianarana dia lova avy amin'Andriamanitra dia mampanantena izahay fa mbola vonona ny taiza ireo zanaka tsika rehetra eto Mahajanga tsy hakanavaka ao ihany koa ireo avy any ivelany mampanantena ny andeha tsaratsara kokoa ritranaka tsara ny sosy mendrika ho an'ireo zanantsika tsirairay efa isaoranay ireo name fatokisana ny sekoly mbola isaoranay ihany koa ireo efa nipiasa ny ametraka zany eto amin'izao collège kokonina izao tsika dia collège kokonina no anarana kokonina amin'izao fotoana izao amin'ny taona manaraka izahay araka fangatahany ray aman-dreny ary efa eo mikarakana ny atondra taratasy mahakasika izany dia mampanantena anareo ray aman-dreny fa andalo midingana baccalauréat izany hoe ny lycée amin'izay ny ankizy amin'ny taona manaraka mbola mitoy ny fankalazana ny fitaom-pivavahana no nanokafana azy tamin'ny fomba ofisialy mbola ho isy ihany koa ny diabe mamakivaky ny tanàna sy ny etsika maro samihafa
amin'ny fankalazana ny fafolo taona ny orena ny collège kokonina teto atapy-tanàna ny Mahajanga. Misy filazana manjo voreto am-pelatanana amin'izao fotoana izao amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo fa ny malalanay Mamy Théodore Lalao, huissier de la justice et commissaire priseur de première instance à Mahajanga 1 dia nantsonray no dia ny aminy omaly alarobia fa 7 volana febroary 2024 tamin'ny 4 ora maraina. Hoy ny vadiny Ratovo Harrison Faratantely Eliza Iris sy ny zanany Ratovo Harrison Lalao Ornela Zoela, Mamy Lalao Kevin Yanikla, Mamy Lalao Dylan, Mamy Lalao Eira Georgina Mia. Ny ray tampo aminy sy ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia ao antraminy ao Tsaramandroso ambany Miarinarivo Mahajanga, lo 16 bis rue Boulevard Marcos akaiky ny Sofia Satrana ary hoentina ao amin'ny église Tsaramandroso amin'ny 7 sy sasany ho fanaovam-beloma azy farany. Ialana tsiny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondrano maso be loatra fa ity ny solo ny fampandrenesana ho an'ireo zay tsy tratra antso. Filazana fisaorana ny fianakaviana zay tonga ny dodododo sy ny trotro ny fianakaviana ny dodododo ny tamin'ny fahalasany ny fianakavianay sy ny ava-malalanay tsara levenana ny maty ary enikajany velona koa dio isorana manokana eto ny membre ny fiangonana adventiste rehetra tsy akanavaka ny délégation sy ny fédération ny adventiste avy Andego ny fandraisana antanana tamin'ny lafiny rehetra sy ny mission adventiste ary ny fahatongavanareo marobe zay nampahery tamin'ny fandevenana ihany koa. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny amaly fitiantsika rehetra. Arahantsika ao amin'ny teknisianao ihany koa ny filazana manjo zay efa vita ao ambadika ao. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo fa ny ava-malalanay Razafintsoa Victorine Edvige dia nodimandry ny talata fa 4 ny volana febroary 2024 lasa teo rehefa ny vahiny 13 taona teto atany. Hoy ny vadiny Andriamarsosa Victor, ny zanany Andriamiarsoa Tainjanahary Vondriam, Razafinirina Tately Vondriam, ny pretapo aminy, ny pretapo amin'ny vadiny ary ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia heretatory ao an-tranony eny Tsararano secteur 3 eo ambadiky ny CSP 2. Ity filazana ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso ary alana tsiny sahady noho ny afenondrano be loatra. Fa vaovao trangam-piarahamonina hafahafa misy eo ao amin'ny fokotany ny Tsararano ambany amin'izao fotoana izao. Efatra amin'ny volana Desambra iny velo taraina ny ponina ao an-toerana fa misy ny mitora bato amin'ireo tranon'olona zay mipetraka ao amin'ny secteur A ao amin'izany fokotany ny Tsararano ambany izany. Tsy fantam-piaviana tora bato avaiza ary izay ihany koa no manatanteraka n'ity asa zay fitorahana tranon'olona ity. Mandeha ny fikarohana zay ataony eo anivon'ny fokotany fa mbola tsy nahita ambokany mandraiky ity androany fanampanazavana. Mirefidrefitra ny torabato mahazo ireo tranon'olona ato amin'ny secteur A ho an'ny fokotany ny Tsararano ambany isan-kalina. Nanomboka tamin'ny volana Desambra 7 mandraiky ity androany efa volana Febroary 2024 sika zao. Mbola tsy mety mitsahatra io fitorahana trano io. Ity torabato ity tsy fantam-piaviana. Sahiran-tsaina ny ponina eto an-toerana amin'izao fotoana izao. Misy mitoraka trano satria izy moa tsy fantatra hoe na inona antony itorohan'ireo tranon'olona ty fa maro be moa ny ankizy aty mihinana zava-mahadomelina ary fantatra ny tompony andraikitra polisy ireo zany satria matetika ireo manenjika andreo jusqu'à un point any amin'ny fitsahana mandeha mbalavola any ary tena misy nandreo ary de rehefa olo matory amin'ny alina am'izay zany misy torabato tsy fantatra nareo izy io na tsy hay na olo be misy jery eno tsy hay aminazy fa mbola tsy tratra ireo hatramin'izao. Misy fiambianana tao
fa rehefa tapitra zany fotoana taratasy fangatana amin'ny président dia tsy afaka manao couvre-feu zay. Anao fiambinana indray zany zay an'olona zay aloha raha misy fantatrarana an'le olona aloha dia mialatsiny aloha satria mampijaly an'le fiainam-bahoaka zany le torabato io zany ka mampitandrina zay ka so dia raha ohatra moa zazan-tanàna izy dia mampitandrina e. Manao zay ho afa ny filoam-pokotany miaraka amin'ny vatan-dehilahy matanjaka miandry ireo olona tomponantoka amin'ity torabato mahazo ny tranon'olona ity fa saingy zava-poana fotsiny izany. Zany saka matinaly zay tsy dia matory commence manomboka 7 heures jusqu'à 1 heure matinaly nefa zahay miamby paka amin'ny président tsy tsatsa olo endrenay boaka Timothy zahay miamby fa misy torabato koa ambadika tsy nanagnato koa miodigna avaratsa tokoa za fa misy torabato koa ty nefa dira ay tanaty moskety ato tsy tsatsa dia ina ambaran'ny président za fa mboatsy taratasy zao amin'ny plus reo amizay tsika mba misy force miaraka amintsika fa izy koa tsika foana tsy tsatsatsika io. Trangany zavatra hafahafa ity miseho eto amin'ny secteur A ho an'ny fokotany ny tsara rano ambany ity. Efa lany aiky ny tompona andraikitra ao an-toerana miaraka amin'ireo vahoaka. Mipetraka eto ny fanontaniana. Torabato avy aiza ary ity miseho eto amin'ny fokotany ny tsara rano ambany ity ary iza ny olona tomponantoka amin'izao zava-miseho izao. Melohany andraisantsika ny vahiny nandray fanapahan-kevitra ny avy eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana ny avy eo anivon'ny polisy pirenena manoloana an'ireo asa tsy fandriam-pahalemana zay ataon'ireo ankizy tsy ampitaona zay nirongatra indray tato ato teto amin'ity tanànany Mahajanga ity. Nisy ny fampiantsoana mpanao gazety nataony tale iraisamparotry ny polisy pirenena eto Mahajanga mikasika ny raharaha zay mandeha be malaza ihany koa eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ny amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay sitraka rarin-jatovo. Hoentitra ny avy ao amin'ny polisy pirenena manoloana ny fanendahana sy ny fampiororona ataon'ireo zaza madita sy ampitaona eto an-tampon-tanànany Mahajanga. Tsy anaiky fifampirarahana ihany koa izy ireo avy hatrany dia alefany amin'ny fitsarana ireo rehetra tratra. Raha ny fantatra mantsy dia mitondra zava-maranitra mihitsy ireto zaza reto manendaka ireo zaza manao fanatanjahantena ao amin'ny gymnase sy ireo mpandeha tongotra mandeha amin'ny gymnase ka hatrany amin'ny sekoly Saint Gabriel iny ary tsy mifidy ora ihany koa fa na maraina na atoandro na hariva dia ahitana nyreto ankizy reto avokoa. Azo fitarainana moa zahay amin'ny mpianatra amin'ny Saint-Gaby ny ao amin'ny stady indrindrandrindra dia nandray indraikitra moa ny polisy tamin'ny Fakomaly inona moa zany ny talata dia nasambotra sivy lahy zany tao amin'ny stady zay nanao ny adalàna io ka amin'izao fotoana izao zany dia tsy maintsy miakatra amin'ny fitsarana ireo ankizy ireo satria zay no tokony misy satria efa tsy rariny loatra ny zavatra ataon'zareo amin'ny zana-bahoaka marina fa zana-bahoaka koa ireo ankizy ireo nefa zana-bahoaka diso lalana ka eto indrindra dia manaitra ny ray aman-dreny tsirairay satria ireo ankizy ireo dia manana ray aman-dreny manana mpitaiza manana mpiantoka ary misy amin'izy ireo mpianatra zay zany tiako apetraka eto hoe samy tsika mba mijery satria tompona andraikitra voalohany ray aman-dreny amin'ireo ankizy maditra ireo. Raha tsy ahivina ny andro ny atalata fa 9 ny volana febroary teo dia nisy ny fizavana nataon'ireo mpitandro filaminana naloana ireo atoerana ireo ka zaza miisa 30 teo no tazan'izy ireo mitangorona teo amin'ny gymnase ary rehefa tsikatra ireto mpitandro filaminana fa natanteraka asa ratsy ireto zaza ireto dia nosamborona avy hatrany. Mialohan'ny andraisantsika ny avy eo amin'ny asa anaty famogidraka rahantsika aloha nietsika zay anotanterahiny izany association asa anaty famogidraka izany satria miezaka manatanteraka andreo fifampiarabana tratry ny taona ny fikambanana maro isan-karazany zay misy eto Mahajanga amin'izao fotoana izao tsy diso anjara tamin'izany ny asa anaty famogidraka mandritry ny herinandro no anaovana an'ity fifampiarabana tratry ny taona ity ho an'ireo mpikambana ao anatin'izany association izany teny amin'ny
fokontany tsara rano ambany no nanatanterahana an'izay etsika izay mialohany anatanterahana ihany koa ny etsika hafa zay mbola ataony ity association asanaty famogidraka ity hoilirany menjanary ny teny antoerana filaharambe mamakivaky ny tanàna ny mahajanga no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fampiarabana tratry ny taona 2024 ho an'ny fikambana ny asanaty famogidraka oeraoera tsy maintsy mandeha tonga eto tapy-tanàna ny mahajanga avokoa ireo mpikambana avy any amin'ny faritra anao ny fampiarabana tratry ny taona 2024 io omby iray no ivonona amin'ity fampiarabana ity ka io omby io no noentina namakivaky ny tanàna omaly laroby fa 7 ny volana febroary taona 2024 izay avy ato anatin'ny association sanaty famogidraka moa zany no ny fandalovany tombo avao dia tsy hainay ijery an'izany andalo fotsiny fa misy zavatra nomanay anefa zany tsy nomanay ho anay mazengary ery fotsiny fa misy association koa manera mifaritra dia nafarinay tonga eto mazenga nefanay moa zany ny sarandalandreo ny abergemandreo iray manontolo eto mazenga de manao fety zany zay anatin'ny 7 jours tsakijanona de misy ny mystère manay ao anatin'ny groupe oeraoera zay moa hoe oeraoera tsy maintsy mandeha satria groupe oeraoera ny tena mibana tanteraka amin'ity fety atao ity anefa ao anatin'izany koa moa tsy ho adinanay mihitsy anareo fans club ny association sanaty famogidraka satria tsy ataonay overy andrara anareo satria ny alakamisy fa 9 volana febroary dia any maison de la culture fampitaona atsika amin'ny roa ratsy diso dia mitongava jiaby tompoko ya zay androany zany dia nisy omby zay ataonay kabaka manomboka rapitso anatin'ny herinandro zany andeha atao carnaval zany omby io dia ho antsika fansy eto mahajanga azadino ny fotoanantsika amin'ny lakamisy rapitso zany amin'ny roa sasany ao amin'ny maison de la culture dia azadino ny badge ho anareo zay mbola tsy manana badge misy fijarana badge zany ao tongasa sary tapaka roa photocopie karapanonjo ray mitoy androany lakamisy fa 9 ny volana febroary amin'ny roa ora sy sasany ny etsika ara sosialy zay ataony ny fikambana ny asanaty famogidraka oeraoera tsy maintsy mandeha ka ao amin'ny tranobe ny kolotsaina eto mahajanga no anaovana io lanonana io za tonga eto zegny zahay za solotenany fans club oeraoera ny Diego za zany vice président nay tonga eto zahay nafariny chefinay président d'honneur asanaty famogidraka mba anantona ity asaramanitra ity zay ataonay eto mazenga sy formation momba ny asa soa zay tanjona moa anaparitaka asa soa manera mipatraka tonga eto zany zahay fans club oeraoera ny Diego oeraoera tsy maintsy mandeha 7 sur 7 24 365 tsisy tampo eto zao présidente ny oeraoera Antananarivo manome fisaorana be dia be ny présidente d'honneur asanaty famogidraka noho ny fiantohany freinay sy sakafo sy trano rehetrarehetra apetrahanay aty dia andeha anatina bonne année zay io aty zay ihany fa ny fatra isan-karazany fatra ny Diego Nosbe Fenerivo Est Tamatave de merci beaucoup chef asanaty famogidraka atsika toujours oeraoera tsy maintsy mandeha 24 sur 24 7 sur 7 365 jours no stop tsisy tambana atao amin'ny fomba mitalakotrokotroka sy fomba miavaka ny fampiarabana tratry ny taona ho an'ny fikambanana ho an'ity taona 2024 ity anisany teny filamatra atamin'ny taona 2024 asanaty famogidraka oeraoera tsy maintsy mandeha
ity misy filazana ray vakitsika vetivety ESGT école spéciale de géomètre topographe et entrepreneur Antananarivo e Mahajanga ho anao zay manana baccalauréat te ho lasa technicien ambony géomètre topographe na entrepreneur ve ianao tianao ve ny ano ny fianarana ho lasa géomètre expert vaovao tsara ho anao ity ny école spéciale de géomètre topographe et entrepreneur sy ny orinasa Géo Info Serving dia manofana anao azo ny diplôme BTS azonao atao ny misafidy na hianatra eto Antananarivo na ny Mahajanga fidirana 20 martsa 2024 fisoratana anarana farany ny 20 martsa 2024 afaka miantso ny laharana 03405 169 10 03405 169 16 ny toerana ESGT lo 0208 A 02060 Tsararano ambony Mahajanga route de l'aéroport Ambourville ESGT pour une jeunesse plus entrepreneuriale mandeva iny ny fotoa ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity dia zareo avy ao amin'ny association Asanaty Famigidraka mianadany vahintsika eto Lucien avy ao amin'izany fikambanana Asanaty Famigidraka izany izy no commissaire au compte no sady filoha nationale ihany koa ny fikambanana oeraoera tsy maintsy mandeha mbola ao anatin'ity association Asanaty Famigidraka ity ato kosa ato akavia ahitana ny Aisha avy any Antsiranana izy io ao anatin'izay fikambanana Asanaty Famigidraka zay commissaire au compte ho an'ny fikambanana any Antsiranana miaraba tompoko ya faly miaraba anao na mananisia de faly miaraba antsika jiaby any an-tokatrano tatrana eo am-pisakafoanana de mirary antsika jiaby ho azo tomana tanteraka eny ary misy ny zavabaovao araky ny fanampahafantarina teo mankalaza ny fahatratrarana ny taona vaovao 2024 ho anareo anivon'izany fikambanana Asanaty Famigidraka izany mitoy ihany ny fandaram-potoanantsika inona indray ny programme ho an'ity androandroany ity Lucien ya voalohany indrindra moa misaotra betsaka Zanahary indrindra moa zany fa misaotra betsaka koa ny président d'honneur madame Asanaty Famigidraka fa vita soamantsara ny fanisena ombo maly ny carnaval zay natao na dia latsaka mahorana fa tsy nataony tamana satria mo araka ny terme atao anatin'ny groupe oeraoera hoe oeraoera tsy maintsy mandeha na ninina zavatra mitranga oeraoera nay ala vampoko fa tsy mipody afara ke misaotra betsaka ny Zanahary mo ao anaty izany koa président d'honneur tonga soamantsara ny vahiny avy any Diego Sirez Tamatavy Fianarantsoa Fenerive Antsirabe misy koa moa zany Sambava sy ny Andapa tonga soamantsara teto Mahajanga de misaotra betsaka tompoko de manahoana ary ny fandaram-potoanantsika inona ny zavatra mety ho hita amin'izay programme atsika ariva zay Lucien ya satria mo izy moa araka ny tenako teo ny ny association Asanaty Famigidraka de manao fifiaparabana tratrantaona zay moa le antony nanafarana ny vahiny avy any amin'ny faritra de ny tsy vitany hoe ireo vahiny sy zay manokana ihany anao an'ity fety fa tsy nadinay koa zany anareo fans clubnay zay mpikambana aminay hatramin'izay tsy saraka aminay mihitsy de misy zay misy zavatra natokana anay ho anareo fans club moa zany ao maison de la culture androany amin'ny rora sasany tsy diso atsika mitongava jiaby fa misy fizarana vary gidraka avy any amin'ny président d'honneur atsika omeny atsika tsirairay avy fa aza dino mitondra amin'ny baditsika tiavako hoe iny badge iny ohatrany hoe karapanondrotsika zany zany ohatrany hoe passeportsika atao amin'ny association Asanaty Famigidraka de hoento ny badge de mitongava jiaby atsika Aisha eto ihany koa anao avy any Antsiranana mbala tsara Aisha iny vaovao karakory fikambanana anareo amizio ino raha nindesinao avy any magnano mbala tsara nareo atao amin'ny RTN de magnano mbala tsara amin'ny pijery vaovao natokatrano any ya misy vaovao mandesinay eto voalohany indrindra magnano merci Zanahary fa navisoamantsara zay mazenga eto ary magnano merci Zanahary koa zay amin'ny président d'honneur anay madame Asanaty Famigidraka ya andeha hagnano bonne année ma dianay aty bonne année ny oeraoera ke fanaveto zay oeraoera isaka faritra jiaby on Diego izy fa nitenenina amina Lucien teo
za zany solon-tena ava Diego any ya aiza hoaiza ny fikambanana ty asa anaty famogidraka ty raha aminay eto moa izy ty fa miroborobo fa tsisy tsy mahafantatra an'izany hoe association asa anaty famogidraka zany ho anareo any Antsiranana mba tantarao aminay aiza hoaiza ny fivoaran'ty fikambanana ty am'izao fotoana zao efa firy eo ny mpikambana ho an'ny Antsiranana manokana no resantsika eto ya fa maro zay ao milamina fikambanana ao ahitana ambiance zay zao dianay ty andehagnano formation bako zay avagny mitatitry le formation nataonay aty efa hatramin'ny ovina no nitsanganan'ny association asa anaty famogidraka ho an'ny Diego Ceres efa elaela dia ino tegna hetsika ataonareo zany ho anareo manokana ao Antsiranana karazana hetsika manahoana ny tena tanterahiny zany hoe association asa anaty famogidraka zany raha ho an'ny Diego manokana afaka mitanisa exemple vitsivitsy hoe programme efa nataonareo zany ho an'ity fikambanana ty ta Diego ohatra manome ohatra vitsivitsy anao ino jiaby raha fa natao zay zao efa navita t-shirt navita casquette ary fa vita badge sy banderole zay aloha ny vitanay fa zay mipody baka Majunga aty zay magnatanteraka le formation vitanay nde no asa soa resaka asa soa itovizana eny ary Lucien fanentanana ho andreo mpanaraka ny vaovao fanamafisana ihany koa ny programme indrindrandrindra fa andaram-potoana manaraka ho an'ny asa anaty famogidraka indrindra fa ity association ity sy oeraoera tsy maintsy mandeha ya tsara omarena moa zany araka ny fantanena apetrakanao tamin'ny ranabavy Aisha teo dia andreo aty Majunga amin'ny faritry jiaby reo moa zany andehagnano formation any asa soa satria reo zany mazany tsy namparovina hoe zany formation théorie fa direct pratique satria reo koa fa tonga amin'ny place misy reo agny zany to de magnano asa soa satria mo tsara marina tsika zany fa association anaty famogidraka tsy magnano politique fa magnano asa soa amin'ny fo madio de idrika amin'ny fanentanana mai zany zazo io mitongava jiaby atsika namana havana jiaby zany mitongava atsika jiaby lafa minay ato amin'ny association anaty famogidraka lianareo jiaby managna badge satria moko fananareo badge iny manamarika fa havanay namanay nareo mitongava jiaby mirora tsy diso fa miamby anareo azy ay mitongava fa misy varigidrika zaraitsika ao de tsetsatsiatra ihany Lucien efa firy eo ny faritra ahitana nyty fikambanana ty am'izao fotoana zao raha ny eto Madagasikara ny eto Madagasikara moa misy faritra 2 nefa ny faritra 7 zany de efa misy ny association anaty famogidraka satria zany zio ny atomboko anay tany tamin'ny groupe oeraoera de efa nivoatra le groupe oeraoera de nafangaro anatin'ny association asa anaty famogidraka eny ary isorana Aisha avy any Antsiranana ao anatin'ny fikambanana asa anaty famogidraka commissaire au compte any an-toerana ato ankavia ato de Lucien ihany koa ao anatin'izay fikambanana izay commissaire au compte no sady filoha national ny oeraoera tsy maintsy mandeha eto Madagasikara ao anatin'izany fikambanana asa anaty famogidraka izany nampafantatra an'izay fandaharam-potoana izay makasitraka tompoko tozatsika ny fotoa ny fampalalam-baovao misy ny vaovao avy eo anivo ny folobe-patry ny sampandrarapatry ny etra eto Boeny mikasika nyreo fandraisana fanapahan-kevitra ho an'ireo bara zay miorona tsy ara-dalàna eto Mahajanga no fanadidina zay ho tatery ny Aldora Kotorlala amitsika misy ny fepetra zay ho raisiny avy eo anivo ny sampandrarapatry ny etra eto Boeny mbola maro ireo bara na toeram-pisotroana tsy ara-dalàna misokatra ary miorona amin'ny toerana tsy tokony ho isy azy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga raha ny politika mpanjakana tany aloha tsy tokony hiparitaka eran'ny tanàna ireo bara ireo io resaka bara io matetika noho ny tsy fahafantarana na noho ny tsy fahampiny information de matetika zahay ao amin'ny etra no voatorabato fa ny tena marina amin'izy io misy lalàna mife izy io lalàna io no ezahana mpahafantarana antsika rehetra amin'ny fotoana mampety azy fa raha tianareo dia hotsorona amintsika fa ny politika ny fanjakana tamin'izy io dia ny restriction zany hoe tsy tokony ho maro ny bara miparitaka eran'ny tanàna miankina amin'izay ny nanaovana an'ireo lalàna rehetra misy amin'izay restriction zay satria tsy tsara ho an'ny fahasalamantsika rehetra izy io na dia mampidi-bola ho an'ny fanjakana azy zay ny filozofia namorona ny fanjakana ny momba ny oetra ny mikasika ny zava-pisotro mahamamo ny an'ny alcool zany tsy adidiny impôt irery io resaka bara io
fa nany fermeturen'ireo le bara misokatra tsy manana taratasy ara dia tsy andraikitry ny impôt fa tsy hoe manala tena akory ny impôt fa ny manome ny licence ny autorisation no anjarany impôt fa ny manakatona ny bara tsy ara-dalàna kosa ialana tsiny fa tsy andraikitry ny aty amin'ny impôt. Raha ny fanazavana voaray hatrany tsy tokony ho isy bara misokatra eny akaiky ny sekoly, hôpitaly, fiangonana tsy ankanavaka ary ireo sampandraram-panjakana sy ny toby miaramila eto amintsika. Raha ny hita treto dia tsy voafehy tanteraka ireo lalàna ireo ary ny voalaza ny tompon'andraikitra. Tantela mombaona ny fiainantsika zanak'olombelona misy filazana voaray eto ampelantanana amin'izao fotoana izao. Amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsangahan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesana nareo fa ny malalanay Mamy Théodore Lalao, huissier de la justice et commissaire priseur de première instance Mahajanga 1 dia nantsonray no dia ny aminy omaly alarobia fahafito ny volana febroary 2024 tamin'ny 4 ora maraina. Hoy ny vadiny Ratovo Arson Faratantely Eliza Iris ny Ratovarson Lalao Ornella Zuela, Mam Lalao Kevin Yanikla, Mam Lalao Dylan, Mam Lalao Eira Georgina Mia, ny ray tampo aminy sy ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia ao an-tranony ao Tsaramandroso ambany Miarinarivo Mahajanga, lo 16 bis rue Boulevard Marcos akaiky ny Sofia Satrana ary hoentina ao amin'ny église Tsaramandroso amin'ny fitora sy sasany ho fanaovam-belomaso farany. Ialana tsiny ny amin'izay tsy tratra antso no ny afenondranomaso be loatra fa ity no solo ny fampandrenesana. Misy ihany koa ny filazana manjo manaraka zay ao amin'ny teknisianao ho alefantsika vetivety. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana anareo fa ny ava-malalanay Razafintsoa Victorine Edvige dia nodimandry ny talata fa 4 ny volana febroary 2024 lasa teo rehefa ny vahiny 13 taona teto atany. Hoy ny vadiny Andriamarsosa Victor, ny zanany Andriamiarso Tainjanahary Vondriam, Razafinirina Tately Vondriam, ny prêt-à-pot aminy, ny prêt-à-pot amin'ny vadiny ary ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia Heretatory ao an-tranony eny Tsararano secteur 3 eo ambadiky ny CSP 2. Ity filazana ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso ary alana tsiny sahady noho ny afenondrano be loatra. Filazana fisaorana izy ity ny fianakaviany pasteur Rahery Lanto Jimmy Samson dia maneho fisaorana ho an'ny fokon'olona rehetra zay tonga ny dododo sy nanotrona ny fianakaviana tamin'ny fahalasany ava-malalanay tsara levenana ny maty ary henikajy ny velona. Koa dia isaorana manokana ny membre ny fiangonana adventiste rehetra tsy akanavaka, ny délégation ny fédération ny adventiste avy any Diego, ny fandraisana antanana tamin'ny lafiny rehetra ny missiona adventiste ary ny fahatongavanareo marobe nampahery tamin'ny fandevenana ihany koa. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny hamaly fity ho antsika rehetra. Toezatsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao araky nefa nampafantarina teto amin'ny fahita lavitra fa misy ny fikarakarana ny karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao. Raha ny tapaka tamin'ny voalohany dia ny 15 volana febroary no fara fanaterana an'izany antota taratasy ho an'ny karatra mahamatianina eo amin'ny asa fanaovan-gazety izany. Mandeha ny fanaterana andreo antota taratasy ireo fa saingy nisy fanemorana ny daty farany fandraisana ny antota taratasy. Azo lazaina navitrika tamin'ny fanateranareo antota taratasy fangatahana karatra mamatianina ny mpanao gazety. Ny mpanao gazety taty amin'ny faritra eny fatao andrenivohitra Madagasikara. Nisy nitatitra nataony komisiona manokana mandray izany tamin'ny mpanao gazety. Ho Antananarivo zany dia mpanao gazety eo amin'ny 484 efatra amin'ny 20 sy efajato no nametraka antota taratasy amin'ny organe de presse 5 amin'ny 10.
ao anatin'ilay 7 organe de presse nangataka zany dia isan'izay ny RFI sy ny agence France Presse izay solotena ny mpanao gazety avy any ivelany. Arak'izay zany ho an'ny any amin'ny faritra moa zany raha nitatitra tonga dia 570 isanjato ny mpanao gazety manerana ny nosy zany no nametraka an'izay atota taratasy fangatahana karatra izay eto anivon'ny commission. Nitondraningia Nicolas Rabe Mananjara fanazavana ihany koa ny momba nireo orinasa antsirasera misy eto Madagasikara manana traikefa mantsy ny commission izay natsanga ny ministera ity. Tamin'ireo patron sasasany hoe zony ankizy tsirairay avy miasa ao amina organe anankiray manana ny karatra famantarana fampanao gazety ara-dalàna ny ankizy anankiray ao anatin'ny organe de presse ray. Dia amin'izao fotoana izao manohy an'izay fifanazavana izay amin'ireny patron sasasasany reny izay mety tsy tena nazava taminy loatra mitanjona na nanganana zao commission ny asa fanaovana. Miantsona tompony orinasa antsirasera eto Madagasikara araka izany ny filohan'ny commission mba jery manokana tombontsoa ny mpanao gazety ao aminy. Anaovako anso avy tokoa ho an'ny organe rehetra hoe zoan'ilay ankizy tsara nomena ny taratasy famantarana ny ohatra ny attestation de travail na anao prêt any amin'ny banque izy na anao voyage à l'extérieur izy na anao iny izy dia manana zo ny mpiasa anankiray mangataka an'izany attestation zany ary anisany ilaina ao anatin'ny ty fanaovana karatra mampanao gazety ty zany. Noho izany dia manao anso avy hoe omeo azy fa droit zany ary ny karatra mampanao gazety dia tena droit nareo manana an'izany. Ohatranao hoe manana kara-panondro ianao maha-olona feno taona anao. Ny commission dia averina foana hoe ny commission tsy mpanomana fifidianana ny ordre fa manomana karatra ho mpanao gazety. Manandanja ho an'ny mpanao gazety manerana Madagasikara ny karatra mamatianina azy. Noho izany zava-dehibe ho an'ny mpanao gazety iray miasa amin'ny orinasa antsirasera manana io karatra mamatianina io. Ilaina ny fananana ny ankizy tsirairay avy izay mahafeno fehim-potoana ny karatra mampanao gazety satria izay no amataran'olona fa ara-dalàna ianao any amin'izay toerana andehananao tsirairay avy. Okizay ny gaboraraka ao anatin'ny asantsika satria na itsika mpanao gazety ary menatra misy olona misamboka amin'ny anarantsika manao foana any amin'ny toerana rehetrarehetra any ka raha tsy voamarina arak'izay mpanasa anareo ilay karatra misy any aminareo dia azagaga raha mbola miverina foana ny atsona ohatr'izay amin'ny événement zay karakara ny tsirairay avy na any amina fety zany na conférence de presse zany na zavatra événement mitranga eto amin'ny firenena ary dia tokony manamarina fa mpanao gazety ianao. Araka izany betsaka ny mpanao gazety tsy natratra ny fehim-potoana ny 5 febroary lasa teo amin'ny tokony anaterana tota taratasy angatahana io karatra mamatianina io. Nanapa-kevitra araka izany ny commission nanitatra io fehim-potoana io hatramin'ny 20 ny volana febroary. Nisy ny fangatahana nataony avy any amin'ny faritra sy ny eto Antananarivo ihany koa ho an'ireo izay mbola tsy nahafeno ny atota taratasy dia nanapa-kevitra ny commission fa ahenitra 12 andro ny fametrahana fangatahana ka dia mihemotra amin'ny 20 ny volana febroary ny fametrahana ny atota taratasy. Miandry ny date officielle afahan'ny commission mamoaka ny listy ny mpanao gazety mahazo ny karatra mamatianina araka izany ny rehetra. Eo amin'ny lafiny fifamoivoizana kosa indray dia betsaka ireo lalana simba eto Mahajanga tampon-tanàna amin'izao fotoana izao hatramin'ny siany izay rotsakorana izay. Isan'ireo lalana ahitana fahasimbana ny eny amin'ny fokontany Mahajanga be tandrify eo amin'ny bazary be no ahitana n'ity lalana simba ity araka izao fanampanazavana izay omeny ireo mpitatitra mampiasa ny lalana iny. Misy lavaka be ny eto ampovoan-dalana miazo ny bazary be amin'izao fotoana izao. Sahirana ireo fitaovam-pifamoivoizana rehefa mandalo eto amin'ity lalana ity no sady matahotra mafy amin'ny loza mety iseho ateraka izany. Izy tompoko tena raha zaho manokana zany satria raha ohatra matinaly
mety tsy dia hita loatra io lavaka io ratsy aminay mpamily aloha io lavaka io satria tokony jereny tokony andraikitragaiky aloha momba anazy tsy maintsy mangala virage kely satria raha voanao zany manandrify an'io sao dia latsaka le pneu afara dia tsy maintsy miala lavitra kely anazy aloha tsy manakaiky azy mihitsy. Ty lalana ty zany tokony tsara amboarina mihitsy zany fa izy ty misy place-ny ohatrany karaha micrée accident zany io e satria raha ohatra hoe tsy azonao onona zany na boaka lavitra any tafandeha mafy anao hoe tsy azo onona ty lavaka ty mety mitera zava-dozany zany efa hatramin'ny dirana tamin'ny vanim-potoam-pahavaratra no nisiany ity lavaka ity ary tsy karitra fa miamitatra hatrany izany lavaka izany amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa indray dia hiatrika ny lalao fiadina ny amboarany CAF ny Somfosa Junior avy ato amin'ny Faritriboeny amin'ny Alahady faha 12 ny volana Febroary ho avy izao. Lalao izay tanterahina any Kenya izy ty. Wilirany Menjanary. Ny aliny Larobia fa 7 ny volana Febroary 2024 no niainga teto an-tanindrazana ny Somfosa Junior avy ato amin'ny Faritriboeny ny azo any Kenya iaro ny voninahitry ny Madagasikara eo amin'ny fiadina ny Coupe de la CAF ho an'ny taona 2024. Ifandona amin'ny AFC Leopard any Kenya ny Somfosa Junior ny andro ny Lahady faha 12 ny volana Febroary 2024 amin'ny 3 ora eto Madagasikara. Ho an'ny mpilalao mandrafitra ity ekipa solitena ny Madagasikara ity ao amin'ny tanjany tanteraka ireo mpilalao amin'izao fotoana izao tsy misy ny olana amin'ny ankapobeny fa efa mifantoka tanteraka amin'ny lalao izay iaonany amin'ny ASC Leopard Kenya. Ny faha 12 ny volana Febroary 2024 avy izao no anaovana ny lalao miverina ao amin'ny kianjany Rabe Mananjara eto Mahajanga raha tsy misy ny sampony. Izahay ato amin'ny radio telenakay dia mirary fa miazana feno ho an'ny Somfosa Junior eo amin'ny fiadina ny tompon-daka ny Coupe de la CAF mba ahazo vokatra tsara ho fiarovana ny voninahitry ny Madagasikara. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny fifamoivoizana iverenantsika miaraka amin'ity fanadiadina manaraka ity saingy ho any amin'ny distrika ny Ambatoboeny iny misedra olana ny ao an-toerana isaky ny vanim-potoam-pahavaratra sahala amin'izao ny amin'ny resaka ara-tsindalana izany. Misy ny fitarainan'ireo mpandeha sy ireo mpitatitra ihany koa mampiasa n'izany Mahajanga Ambatoboeny izany raha ny fanadiadina natao dia misy amin'ireo mpandeha ireo no voatery tsy maintsy mandeha tongotra manomboka eo an-dranomasika mavita lalana 320 kilometatra hatrany amin'ny distrika ny Ambatoboeny no nity olana miseho ity. Fanampanazavana. Fijalina no iainan'ireo mpandeha avy aty Mahajanga mankany amin'ny distrika ny Ambatoboeny amin'izao fahavaratra izao. Mitombo ny sarandalana aloha noho ny fisian'ny transbordement manomboka eo an-Kijabe. Dia sahirana mihitsy dia mandeha tongotra zany no akamaroan'le olona fa tsy afaka mandeha amin'le tômôbily izy amin'izay fikaran'ny sarandalana zaika dia mampalahelo mihitsy zany le tantsa satria fizovitrana moa dia tsy maintsy misy makaty Majanga nefa eo amin'ny sarandalana miakatra dia mandeha tongotra mihitsy zany raha fasy apatongany Ambatoboeny zany eo amin'ny lalana 23 km no faratsy lalana sy ny fisondrotan'ny sarandalana zay dia voatery mandeha tongotra. Miteraka faty antoka ho an'ny mpitatitra ity zava-mitranga ao amin'ny lalana mankany Ambatoboeny ity. Dia sy mbatin'le tracteur sy le camion mihitsy zany le lalana dia lasa mifatratra ny aty amin'ny taxi bus ny transporteur vahoaka mihitsy zany le izy. Rehefa amin'ny an-tany moa zay mamaka tômôbila 10 efatra fa raha amin'ny asara zao ray roa misy place sisy misy e lasa mandeha andrafasika tapadalana le olona dia mijaly be misy place ny tena miafy foana eto fa tômôbila ray ny avoaka rehefa asara zao. Olana efa piseho matetika ao amin'ny lalana mankany amin'ny distrika ny Ambatoboeny io aratsy andalana io isan-taona fa mbola tsy ary nisy vahaolana mahomby mandraky ty androany. Anefa ny ao amin'ny distrika ny Ambatoboeny izay malaza amin'ny resaka vokatry ny tany.
filazana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsangany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo fa ny malalanay Mamy Théodore Lalao, huissier de la justice et commissaire priseur de première instance Mahajanga 1 dia nantsonray no dia ny aminy omaly alarobia fa 7 ny volana febroary 2024 tamin'ny 4 maraina. Hoy ny vadiny Ratovoarson Faratantely Eliza Iris, ny zanany Ratovoarson Lalao Ornella Joela, Mamy Lalao Kevin Yannick Mamy Lalao Dylan, Mamy Lalao Eira Georgina Mia, ny ray tampo aminy sy ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia ao an-tranony ao Tsaramandroso ambany, Maria Ran Miarinarivo Mahajanga, lo 16 bis rue Boulevard Marcos akaiky ny Sofia Satrana, ary hoentina ao amin'ny église Tsaramandroso amin'ny fitora sasany ho fanaovam-beloma azy farany izany. Ialana tsiny amin'izay tsy tratra antso noho ny afenon'ny ranomaso be loatra fa ity ny solo ny fampandrenesany. Aratsika ny filazana voaray ao amin'ny teknisiana. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesana anareo fa ny ava-malalanay Razafintsoa Victorine Edvige dia nodimandry ny talata fa 4 ny volana febroary 2024 lasa teo rehefa ny vahiny 13 taona teto antany. Hoy ny vadiny Andriamarsosa Victor, ny zanany Andriamiarso Tainjanahary Vondriam, Razafinirina Tately Vondriam, ny prêt-à-pot aminy, ny prêt-à-pot amin'ny vadiny ary ny fianakaviana iray manontolo. Ny razana dia Heretatory ao an-tranony eny Tsararano secteur 3 eo ambadiky ny CSP 2. Ity filazana ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratrantso ary alana tsiny sahady noho ny afenondrano be loatra. Zay no masaka azy natolotra ho antsika rehetra tamin'ity androany ity teto amin'ny radio telenakay tao anatin'izay fotoa ny fampalalam-baovao izay mankasitraka anao nanaraka ny antsipriany izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana mpiara-miasa izay nanampy ka nafahana nanolotra nireny antsipriam-baovao teo ireny. Eto dia tsy hainy tsy isaotra ny coiffeur original Jackman eo Ambalavola amin'ny lalana midina amin'ny Benita Ambalavola iny. Original Jackman izay nikarakara ny volo tamin'ity androany ity. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko.